andrefana pakefitra entitra ny selule de crise amin'ny alarbio avizao. Namalin'ny fiantsoana azy tany amin'ny bourgadin'ny eloka pehivava teny fiadanana andriamatosy ao Marc Komba. Mankalazany fahadimy amby efapolo taona ny fiangonan'i Jesosy Kristy eto Madagasikara. Samba no lasa ny rasafindrakoho toasina tsao, zanaka kadin'andriana, ny amboara tamin'ny dingana fahaenina amin'ny fiadinany tompon-dakan'i Madagasikara amin'ny familiana moto. Mbola faly mitsidika ny tokantranonao indray tompoko lasy tompoko vavy amin'izao hariva izao. Manasanao indray ary anaraka ny fampalalam-baovao eto amin'ny KOLO TV sy ny KOLO FM hatramin'ny farany. Ny lafin'ny fanatanjahantena avy hatrany no mboantsika ny fampalalam-baovao anio dia ny Afro Basket U16 etsy amin'ny lapan'ny fanatanjahantena sy ny kolontsaina etsy Mahamasina. Mazava ny fandresen'ny ekipa pirenena malagasy raha ny ona tamin'ny ekipa ny Gabon androany. Fanatadiana avy hatrany. Ny advance ny ekipa pirenena malagasy raha ny fanatrika tamin'ny ekipa ny Gabon io ariva io tetsy anatin'ny kolontsaina sy fanatanjahantena tetsy Mahamasina. Raha ny hita aloha teo any ampapitoana fahatelo dia nitarika foana ny malagasy ary efa sahala teo amin'ny valo amby telopolo ny valo amby telopolo ny isa ary nandritra ny efatra minitra teo dia tsy nihetsika intsony izay isa izay ka ny mpijery marobe naherin'ny fito arivo teo eo no toana tatoarinan'ny malagasy ary miakatra tsikelikely izay isa izay tany amin'ny quatrième carton izay farany no ny folo minitra farany dia mazava ny fandresen'ny malagasy tamin'ny isa efatra amby dimapolo no dimy amby efapolo niona tamin'nyireto ekipan'ny Gabon ireto ary dia fandresena intelo no azo itsika malagasy amin'izao fotoana izao ary dia tafiakatra ny amin'ny dingana manaraka indray isika amin'ity Afro Baskety latsaka ny enina amby folo taona ho an'ny olona ity. Antsoan'ny vahoaka malagasy tsy akanavaka no ataon'ny komity mpanavotana ho an'ny Madagasikara. Ny alarobia telo jolay ho avy izao mantsy ireo mpikambana ao amin'ny mpilatsaka ho fidiana ho filoham-pirenena no anatanteraka fivoriam-be etsy andrefanambojanahary ho famaranana ny krizy. Ny andinindininy avy hatrany miaraka amin'ny namana Marjaona. Tratra ny sangotom-panina politika ny vahoaka malagasy amin'izao fotoana izao. Ny antony dia raha antsika mahita eto Antananarivo renivohitra fa mandeha ny fampielezan-kevitra ho amin'ny fifidianana filoham-pirenena ny efatra amby roapolo ny volana jolay ho avy izao satria dia masaka ao anatin'ny sainy ireo kandida mpilatsaka ho fidiana filoham-pirenena fa iny efatra amby roapolo ny volana jolay ho avy izao ihany izay fifidianana ho fidinana voalohany ho an'ny filoham-pirenena izay. Fantatra anefa fa tetsekilan'izay dia nanamafy ny fivoriana tamin'ny fahaenina amby roapolo ny volana jona lasa teo teneny vonizika fa dia tsy ho tratra intsony izay daty ny fahefatra amby roapolo ny volana jolay izay. Inona ary no atao? Betsaka ny hetsika ataon'ny vahoaka malagasy ankehitriny. Tsy manaiky lembenana ihany koa ireo mivondrona ao anatin'ny selule de crise amin'izao fotoana izao ka nanapa-kevitra izy ireo fa dia mihenjana ny toetra ara-politika eto amintsika. Ny seona ny conseil d'état na chambre administrative raha nanaovana roquette hanafoana ny décret zay nyraisina andray atao andro rajoela zay tsy filohan'ny tete zay mihita intsony fefa demi relevé de ses fonctions na ny filohan'ny CST ka rehefa dia mbola nasaha namoaka décret d'abrogation sy nomination andreo CST ireo dia nylaza fa tsy afaka mitsara izany incompétent no zany ny anton' zany a ny antony amirina ny vahoaka manomboka amin'ny larobia aloha averina any amin'ny vahoaka zay fitsarany zay ho famaranana ny krizy lavariny iaina ny firenena malagasy ampy zay angatahana ampanajana ny fialana andriamatoa andry ny irina rajoela satria efa tsy misy zavatra iriny ny vahoaka intsony amin'ny endrim-pitantanana zay ataony. Raha izay fa ny hokevitra politika nataon'ireo mivondrona anatin'ny selule de crise ny fanontaniana napetraky ny vahoaka madinika dia ny hoe makaiza ity firenena ity ary andeha ho aiza satria dia ao anatin'ny fahantrana tanteraka ny vahoaka malagasy amin'izao fotoana izao ka reo mpanao politika hatrany no mahazo tompontsoa eo amin'izay toerana izay. Io maraina io no tonga tetsy amin'ny tombony zandarimaria tetsy fiadanana andriamatosy ao Marc Komba rehefa navita fitetezam-paritra niaraka tamin'ny ramatola Laura Valomanana. Teny antoerana ihany koa ireo olona niandry ny valon'ny fanadiadiana mahakasika azy. Fabrista Tatsiresy. Naharitra roa ora sasany ny famotorana satria raha nanomboka tamin'ny folo ora izany dia tsy nifarana raha tsy tamin'ny roa amby folo ora sasany. Taorian'izay dia niresaka tamin'ny mpanao gazety ny kolonely Rakotomanina Florence
ary nanazava ny anton'izao fiantsoana izao. Andriamatoa Jamarika moa izany tonga androany nanohy ilay fiantsoana izay napetraka atongavany eto amin'ny section de recherche. Dia tonga eto moa izy androany miaraka amin'ireo avokany anakiroa. Natao moa ny fanamarina rehetrarehetra dia ara-dalàna Andriamatoa Jamarika amin'ny visa de séjour jusqu' amin'ny 2017. Fa eo amin'ny asa kosa dia tsy manana izy a titre de travail, permis de travail, ahafahany manao ny asany sécurité. Tsy niresaka kosa i Jean-Marc Komba tao aorian'ny fakanambavany fa ny mpisolo vavany namaly ny fanontaniany mpanao gazety. Ny fiantsoana aloha ara-dalàna raha ny lalàna gasy satria ny lalàna gasy mampiomehy kely fa tsy mba milaza hoe inany occupation anaty fa antsoana fotsiny kaloha ilay olona dia izay. Dia aky ilay olona vao mahafantatra hoe izao ny antony antsoana anahy. Dia raha tsy mijanona ny asany dia mety expulsena mihitsy izy izany hoanko. Raha tena diana amin'ny lalàna ke tsisy zavatra tokony ho azo anenjehana azy. Kanefa moa izay mesure nataony dia mazava izany, mazava fa hevitra hafa. Voalaza fa mbola isy ny fitanana tsoratra ary aorian'izay no hahafantarana ny toy ny raharaha. Mikorotana kosa ireo mpisehatra eo amin'ny fifamoivozana any Mahajanga. Voalaza mantsy fa manimba antsenan'ireo fiarakaretsaka sy ireo posiposy ny fisian'ireo badradra na ireo taxi moto. Niteraka korotana nefa izany ka tonga hatrany amin'ny fisiana ambadika politika mihitsy azy. Fanadihadiana avy hatrany. Fitokonana, fanimbana fananan'olona hatramin'ny fikasihan-tanana no ataon'ireo mpitarika posy sy mpamily fiarakaretsaka any an-tampon-tanana ny Mahajanga. Mandrahona ny analan'ny lehiben'ny faritra amin'ny toerana misy azy ihany koa moa izy ireo amin'izany, izay tsy tompona andraikitra amin'ny lalana mifeny fifamoivozana. Tokony hianatra ihany a rehefa handray a sy amely ny mpitondra, satria izany famezana lalana fanaovana famoivozana andray ny vohitra izany dia mifantoka tanteraka amin'ny délibération communale. Ka raha ny faritra no potena dia mampalahelo ny toetseratra zany avelao ny vahoaka hitsara zany, ary efa maro ny olona menimenina amin'ny fisakanana ny fandrosoany ity faritro boiny ity. Manao antsoava arak'izany ireo tomponandraiky mpanjakana ny amin'ny fifandaminana. Tsy possible androso mihitsy ny tanana antsika raha tsy mandra ao anaty fandriampahalemana. Tsy vao olana mihitsy zany a ny fampirigarigana gosa droaty atseroa ny zavatra take areo de ny hoe fampianagna bajady nefa misy ambadika politika ny zavatra hoe miafara fagnasorana lehibe faritro boiny. Zay zavatra zay zany tsy mety raha zay ka zavatra ambarako atika aby ko ataon-dato fitaovagna tika rehefa nagnandray fanagnandray nefa aleo zany mifagnantogna jereo tsara fa bajady ro takaireo hafa raha volagna ka noho izany ny zavatra ambarako atika agneto zany de hoe mifagnantogna mifampiresaka de hiteo ty marimaritra iresagna zay tokony hatao. Efa manakaiky rahateo ny fialan-tsasatra ka tsy tokony isy fiatraikany amin'ny fizahan-tany ny korotana izay anisan'ny manampipetsaka ny sehatry ny toekarenany amin'ny toerana. Nitrangana aitrany kosa ny herinandro lasa teo tao amin'ny kominambila distrikan'ny Manakara. Ny andindininy avy hatrany. Trano valo ny may tao anatin'izay loza izay ary olona iray no namony ainy. Araka ny fitantaran-drena anatry maso dia raha matoa efa nahazo taona manodidina 80 taona io maty io. Tsy afaka namonjy ny ainy noho ny fahanterana izy ka izao kila firehatra izao. Amignao da maregny zavatra ohatra ny feona masina da avy eo zany koa raha maregny fofona fahafa iaho. Da igny zany natonga na ny zoso. Rehefa ny zoso zany aho any dia efa hitako gn'afona agnodidigna an'le tragno fa ny tena belalanafy da gn'asimo sy asignanagna. Fagnakandrefagnatagna zany sy hitako fa sy sako koa gnynamaky ny teo. Dia eo amin'izay zany aho niantso hoe vonjenareo ragna vavy fa may. Da igny zany ny henin'olo da vorogn'olo namonogna afa. Fa iragna vavy aloha efa maty mandra-pafaifonin'olo zany dia efa ny maty ragna vavy efa sy nisy feo koa. Tonga tany an-toerana ny tsapalain'ny fianakaviana namoniavany sy ny ravafananana ny filolevitry ny kongresy ny tetezamita andriatsizehena benja urban nankahery azy ireo sy nanolotra fanampiana amin'ny anarany manokana sy avy amin'ny praiministra lefitra andrianan'arivelo azo. Marina fa lozabe zany ny zavatra nisy teto ambila satria nisy tragnomay a sy vitany tragnomay fa nisy koa ny aignana foy. Nisy ray amandrenibe ragnavavy zay mahita agnatin'ny tragno tao. Ka amin'raha ohatran'izay zany ny natongavana aty a dia mifampitro maso amin'ny zao fahavoazana lehibe mahazo ny kominina nambila zao ary mankahery avao koa zany ireo ravafanagnana. Isorana moa zany ny fandraisana andraikitra ny ben'tanàna sy ny mpiara-miasa aminazy indrindra ny fokontany ary ny fokon'olo teto amin'ity kominina nambila aty. Gn'azonay ambara zany da ny hitondra an'izay
atatitra avy amin'izareo izay any amin'ny fitondrana fohibe. Manampy hatrany ny mponina avy any amin'ny misy azy, indrindra fa ireo ankizy, ny mpikambana eo anivon'ny kongresin'ny tetezamita andriatsizehena Benja urbain. Tsy vao izao moa no nanampy teo amin'ny lafin'ny fanatanjahantena ny tenany raha ny eo amin'ny distrika ny manakara nolazaina ny antsipirihana izany ao anatin'ity fanadiadiana ity. Anisan'ny manampy ireo ankizy sy tanora tsy ho voasarika amin'ny rendrarendra ny fanaovana fanatanjahantena raha ny nambarana andriamatoa Benja urbain andriatsizehena. Efa fanaony rahateo ny manampy ireo tanora indrindra amin'izay sehatry ny fanatanjahantena izay. Ka la mbola mazoto ny ray aman-dreny ato amin'ny distrika manakara magnomagna tournoi dia mbola vony izahay amin'ny fagnampinana tanora sika. Iretiny fitaovana zany tanakidy Tamin'ny tindray mitoraka ity dia ireo ankizy tafakatra amin'ny manasadalana amin'ny tournoi fifankatiavana iarahana amin'ny praiministra lefitra Ajo Andrianarivelo sy andriamatoa Benja urbain notolorana fitaovana tahaka ny baolina sy ny fanamiana. Zany fagnampiana tanora zany dia iaranay amin'ireo namana eo anivon'ny fitondram-panjakana indrindra moa ny praiministra lefitra Ajo Andrianarivelo. Isaoranay izy amin'izany fagnomezana tagnana amin'ny fagnampiana. No tanterahina tetsy amin'ny fohibe toeran'ny banky afrikana ho an'ny fampandrosoana tetsy akorondrano, io maraina io nijery todiky ny asa vita teto amintsika teny antoerany ilta asinjo. Sivifolo sy valonjato faingo 7.4 miliara ariary izay ny tetibidin'ny asa novatsian'ny banky afrikana ho an'ny fampandrosoana teto Madagasikara teo anelanelan'ny taona 5 sy 8 arivo sy 13 sy 8 arivo. 20 moa no isan'ny tetika asa novatsiana vola tamin'izany ary nizara ho sehatra 4 toy ny fampandrosoana ny ambanivohitra, ny famatsiana rano fisotro madio sy fiodiovana, ny sehatra tsy miankina ary ny fanampiana ny tetika asa mpifanjakana. Isan'ny sehatra ny asan'ny bady teto amintsika ny fanampiana eo amin'ny sehatry ny jono. Ny sandany vola nampindramina zany dia any amin'ny 20 miliara d'ariary ary miasa ao anatin'ny faritra atsimo andrefana izy io, tanàna 2 amby 10 miaraka amin'ny mpazotombontsoro 2 alina sy 2 arivo. Raha mahakasika ny rezerva marina koa izay koa anisan'ny vokatra tsara, ny fametrahana rezerva marina 50 nieritreretina hapetraka dia 2 amby 50 ny tafapetraka. Ao anatin'io ny tena zava-dehibe dia le fahatsapany ny mpanjono ny fandraisany andraikitra amin'ny fitantana ny harena anaty rano. Fa teo ihany koa ny fanampiana izay nataon'ity sehatra famatsiam-bola ity rehefa nisy ireo loza raha voajanahary nitranga teto amin'ny firenena. Tao anatin'izany ny famatsiam-bola 6 no voaraintsika teo anelanelan'ny taona 7 sy 8 arivo sy 13 sy 8 arivo. Ny farany tamin'izany dia ny fanampiana famerenana amin'ny laonina ny foto-drafitr'asa simbain'ny arona izay vao vita soniny 7 amby 20 jona lasa teo. Mankalaza ny 5 amby 40 taona ny fiangonan'i Jesosy Kristy eto Madagasikara amin'n'ity taona ity. Isan'izany fankalazana izany ny fampiratiana etsy amin'ny fohiben'ny toerany etsy Analakely izay nanomboka ny 5 amby 20 jona lasa teo ka tsy hifarana raha tsy amin'ny 5 Jolay ho avy izao. Fanadihadiana avy hatrany. Fankalazana sy fiderana ny Kristy hatrany no anehoana ny 5 amby 40 taona ny FGKM ka amin'ny alalana fampiratiana izay mibango ny tantaran'ny fiangonana no anehoana izany. Tsy nijanona tamin'izay efa nivoizina tamina famelabelaran-kevitra rindrakira fanevan'ny 5 amby 40 taona ny sindy ary koa iram-pilazantsara maro samihafa ny fankalazana. Hitety ny faritra ihany koa izay fankalazana ny 5 amby 40 taona ny FGKM izay. Nizahana hitety any Madagasikara ny hetsika izany mba ho fampahafantarina ireo fiangonana FGKM rehetra. Ny fankalazana any amin'ny faritra hafa izany misy ireo fionambe izay tanterahan'ny sampana sampanasa manerana Madagasikara dia efa any izany dia efa misy fampahafantarana ity hetsika ity dia efa nisy any koa tamin'ny 5 amby 10 volana jona teo nanerana ny fitandremana izany ny fanamariana isaky ny fitandremana dia ny hetsika manaraka moa izany dia ny sakafo piraisana izay tanterahana amin'ny 6 ny volana jolay izao. Isy moa ny tanjona tratrarina ho fanamariana ity fankalazana ity ka isan'izay ny fananganana ny kolejy teolojika ny Mandritsara sy Fianarantsoa ary koa ny fanofanana mpampianatra eny Ambodinandoalo amin'ny FRP.
Anul chantarka wifan pufsa indray ni fimas ni American Center ni telo ambin ful si efatra ambin ful tsolay wafsao efatra ambin ful izy reno pikambana anatin'izany wifan pufsi izany ka tsy misy afa tsy ny feo ny any no amelomana ireo ira maro samihafa ny andindininy miaraka amin'ny nalosombiniana. Indro metona izao i Madagasikara no voafidiny ity tarika amerikanina mpianatra avy any amin'ny Université ny Yale ity. Efa tonga nitsidika ny nosy mantsy izy ireo ny taona lasa teo ka tany ranomafana no nanaovany ny fampisehoana. Amin'n'ity indray mitoraka ity dia hiezaka ny anome fahafapo ho an'ny be sy ny maro ny mpikarakara ka hibanjana toerana sy mpijery mivelatra kokoa. Amin'ny tindray mitoraka ity izany dia ny wifan'ny pofosa indray no entiny fimatolotra amin'ny publika malagasy ary wifan'ny pofo io mbola tsy mahafantatra anareo dia efa tonga taty tamin'ny heritaona ary mbola ho avy indray amin'ity taona ity efatra ambin'ny folo ory zareo an mpihira kapela midika fa tsisy instrument izany fa feo any ihany no mahavita ny mozika sy ny instrument sy ny rehetrarehetra misy ny hirambonibe misy ny hirarambany defi ho an'zareo koa le mampiaraka ny refeo rehetrarehetra reo ka zay no entinay atolotra aminareo amin'ny 13 sy 14 juillet zao. Misa efatra ambin'ny folo izy ireo no anatin'ny wifan'ny pofosy fikambanana misy eo anivon'ny Université ny Yale moa izy io ka miova isan-taona mikambana ao amin'izany. Amin'ny alalana fifaninanana no ahazoan'izy ireo efa matsimbola ahafahana mandeha maneran-tany ka nandritra ny roa taona izay dia i Madagasikara no nisafidian'ny tarika anaovana fampisehoana. Mbola eo ampandinihana ny toerana sy ny fotoana anatanterahana izany moa ny mpikarakara amin'izao fotoana izao. Ny sokatra androany ny trano fiofampiofanana endrika mambika sy taovolo ny tanabote 67 hektara atsimo. EPCE na École Professionnelle de Coiffure et d'Esthétique no anaran'ity trano fampianarana vaovao ity ka amin'ny 15 jolay ho avy izao ny tady fidirana amin'izany. Fanadidiana vetrany. Lasa masarika ny rehetra amin'izao fotoana izao ny fianarana mikojakoja ny endrika mambika sy ny taovolo no ireny toeram-pikarakarana ireny miamahazo vahana. Ny vehivavy no tena liana amin'ity karazam-piofaniana ity fa misy ihany koa anefa ireo lehilahy no manao izany. Tsy mitsaha-mitombo ny toeram-piofanana raha ny eto andrenivohitra no resahana ka isany nanokatra ny azy ihany koa ny trano fikojakojana ny endrika mambika tanabote eny amin'ny 7 hektara. Nosokafana tamin'ny fomba ofisialy androany ity sekoly vaovao izay mitondra ny anarana hoe EPCE ity. Sady mampianatra ny taovolo indrindra fa nirandrana na ireny fanatsotrana volo toy ny lisage brésilien sy lisage japonais ireny ny EPCE no miditra lalindalina kokoa amin'ny endrika mambika. Enim-bolana no faharetany fianarana eto amin'ny EPCE ary diplôma katoavin'ny fanjakana no atolony sekoly ho an'ireo mpianatra. Amin'ny 15 jolay ho avy izao moa no fidirana ho amin'izany fiofanana izany. Totosa ho maly kosa ny andehan'ny fahaenina amin'ny cross country akadin'andriana dingana fahaenina amin'ny fiadiana ny ho tompon-dakan'i Madagasikara eo amin'ny familiana moto. Samba no nanjakan'ny zanaka akadin'andriana teo amin'ny taniny raha saika mpanamory ivelan'ny faritra no matetika mibatany ondry. Samy nahavita fiodinana 13 tamin'ny alavirandalana 8 kilometatra izao sy miadan-tsoa 5 teo ampatongavana no nahafahana izao ny mpatany ondry tamin'ny cross country izay nikarakarain'ny arrivo moto club omaly tany akadin'andriana. Nitondra ny moto Suzuki izao izay nanokatra ny podium ny miadan-tsoa no teo amin'ny laharana faharoa ary mandresy no teo amin'ny laharana fahatelo. Sarotra ve dia voalohany no hita zay vao maresy dia lay tena faly tsy izy pression tsongo lasa nanao départ ratsy be dia toy ny teny hoe bon on peut plus gagner quoi dia kay j'ai pas laissé tomber hein dia nandeha fotsiny an nandeha dia voalohany ve dia efa aty ve dia mbola ataona tsy matahotra ka tsy nisy pression tsisiny. Andriambavilanitra tokana monja kosa no sany sedrany lalantsaritra dia lalahy avy any Antsirabe. Teo amin'ny laharana 8:30 misy azy ary fiodinana 5 no vitany. Eto, fanafinaritra. Le miakatra tsy dia leo anaty rano. Intelo angamana. Raha ny vokatra vonjimaika dia mbola hitaida no mitarika eo amin'ny filaharana ary raha ny Claudio, i Matiasa no eo amin'ny laharana 3. Dia iny ihany koa no entina indray mamarany ny fampalalam-baovao iny. Isaorainao ny narakisany hatramin'ny farany. Isaorana ihany koa ny tanabote 67 hektara atsimo nanao ny taresin'ny taovolo. Isaorana ihany koa ny quad 9 nanampiakanjo ny tenanay. Ny sampana fampalalam-baovao kosa dia mamefotoananao amin'ny raha pitsy toy izao. Veloma tompoko.